Mbola tsara olo jiaby. Magnano mbola tsara ny Malagasy rehetra. Ny any an-tanindrazana sy ny ivelany dia ataoko mbola tsara aby. Enga-anie ho tsaratsara daholo ny olo jiaby. Ka niany tsy ataoko lava koragna e, fa atao hoe drakidraky mihinam-potaka zegny tonga dia vavany. Voalohany malôha hitsanganako eto, za niany hagnano fisaoragna, fisaoragna avy amin'ny fo ny Malagasy indrindra indrindra ny vahoakan'i Toliara manontolo. Tegna ataoko fisaoragna satria nareo no Malagasy tegna tia tanindrazagna amin'ny Malagasy rehetra amin'izao fotoagna zao. Ka ataoko fisaoragna andre ary ino ny antony agnanaovako fisaoragna aminandre? Rehefa nanomboko ny fitrandrahagna fasimenty tagny aminandre i Base Toliara dia tsy nagneky tsy nagneky coucou Wendy tsy nagneky andre ary nagnano haigny tsy ho haigny ao ny sasany namoa ny ainy narary ny sasany naratra fa n'inon'ino ilay raha niseho dia tsy nagneky andre ary tsy nagneky hatramin'ny farany noho ny fitiavana andre ny tanindrazana. Zegny ny antony tsy nampagneky voalohany ka isaorako be dia be nareo jiaby vahoakan'i Toliara satria nareo no Malagasy mbola tia tanindrazagna ary tia marigny, tia info amizao fotoagna ikorahako zao. Fa ankoatran'izegny za tsy dia mahay loatra. Ka alefako aminjay ty tantara ty. Raha toa ka tegna tia tanindrazagna ny vahoaka Malagasy rehetra, indrindra indrindra eto za mitodiky amin'ny vahoakan'i Sava manontolo, ny Vohemar, ny Andapa, ny Antalaha, ny Sambava eto, tandrinesinandre koragna ty koragna marigny, izy koa nare havako aby tegna Malagasy, tia tanindrazana, alô zalah mitandregny tsara be koragnanaha ty e, ave sambia mandiniky. Fa tanindrazana zegny ho an'ny rehetra, tsy ho an'olo araiky. Ino ma antony hovolagniko zegny niany ty? Satria amin'ny andro za mikoragna mitsangana eto aminandre io dia efa manomboko ny fitrandrahana fasimainty agny amintsika agny, amin'ny Sava. Manomboko avy any Fagnambagna mandeha Vohemar. Dikan'izegny avy Fagnambagna izy mandeha, ny tuyau jiaby mitsakatsaka mamaky agnivognivon'ny tanàgnan'i Vohemar io mandeha, mandeha mitrandraka fasimenty. Ka ny raha tiako volagniny zegny, izy koa atsika mbô tia tanindrazagna mbô tokony nangala modèle ndregny vahoakan'i Toliara regny. Izy koa tia tanindrazana ao za a. Ho fantatsika jiaby ty amin'aretina. Aleo tantaraiko anareo tsikelikely ino ny maharatsy ny ity fitrandrahagna fasimainty ty. Izy ke i manomboka fagnambagna ao za a, mandeha mandika voaimar mamaky ilay tanàgna agnivognivo, mandeha izy. Tsy tuyau fa angadio ilay tanàna. Tegna ilay tsy tuyau io zegny no mamaky fa ilay tanàgna no angadigny atao lavaka be arategny zegny ny tanàgna andeha hangalagna io fasimenty io avy fagnambagna mandika mamaky agnivonivon'ny tanàgnan'i Vohemar aoka ho fantatra tsika jiaby indrindra ho an'ilay Vohemar amin'izao fotoagna izao izy igny zegny izy ke fa tsy base Toliara fa base Sava. Zegny zegny ny azo ataontsika azy. Avake koa, mandeha koa ny sasany avy agny Lavatsiraka, Sambava. Mandeha mamakivaky Bemaneviky, agny koa ny Ambatojoby. Ho faty zegny ny tanàgna jiaby satria angadigny aby jiaby igny andeha hitrandrahagna io fasimenty. Antanambao daodo jiaby igny. Haratra aby ny tanàgna andeha angalagna fasimenty. Ampandrozognina, Sambava, ary mandeha jusque Antalaha. Zegny raha ho hisy aby amintsika vahoakan'i Sava. Ka eto zegny zaha mitsangana. Mampilaza amintsika rehetra vahoakan'i Sava manontolo. Izy koa tia tanindrazana, mba mitsefa zalahy fa tsy possible ary tsy adalagna ny vahoakan'i Toliara velively no nampihetsiky zare hatrizay igny. Fa misy dikany. Voalohany ny fitiavagna tanindrazagna, roboka ny tanàgna ary mitondra aretigny izy. Mitondra aretigny. Hemonazie indesin'izy, radioactif indesin'izy. Ary maro koa zegny tsy mahay hoe ino i aretigny zegny. Maro ny mivôlagna hoe raha mibôdabôda fô ianà. Si, c'est possible. Vous allez voir. Après quelques mois, au moins un an, anombohan-jare magnano io Base Toliara fitandrahagna fasy mainty io, sable noir io, il y a beaucoup de maladies, il y aura beaucoup de morts. Voalohany, ireo mpiasa agnatin'io, izy koa tsy manana kiraro na hoe chaussure de sécurité, farany hela taogno araiky de lenjare maty aby zare, lay miasa aminjy jiaby. Ka miangavy za. Miangavy amintsika vahoaka rehetra ny Sava manontolo. Mampalahelo zalahy e! Izy koa mbô tia tanindrazagna tsika, mba mitsefa e zalahy i Madagascar c'est à nous tous les Malagasy, c'est pas à une ou deux trois personnes. Dikan'izay antsika jiaby no afaka miaro ny pays-ntsika fa tsy olo araiky. Ka za miangavy, miangavy za, za viavy, zah reny, ary zah rahavavy, zah zandry, ary misy zoky koa ndre, misy ray aman-dreny ka ndre, fa amin'ny maha reny zaha, itsanganako eto, comme d'habitude, zah reny, reny zah, mangataka, miangavy, ary magnanatra, ary mivôlagna lay raha hitako tsy mety. Efa hitako tsy mety raha zao no mahatonga zah mivôlagna eto. Ela foagna nisiany izy io fa izy ke io tonga amintsika eky ka lera zao c'est l'heure on n'attend pas. Mi mitsefa vahoaka indrindra indrindra ho anareo izay vehivavy, atsika vehivavy no manam-pitiavagna, atsika vehivavy no afaka mandeha mivôlagna vadintsika, afaka mandeha mivôlagna le copain-tsika. Mba handeha hihetsika satria tsika viavy no la clé ny labotiky ka volagna vadintsika, volagna anadahintsika, volagna sipantsika mandeha manohitra io raha jiaby io. Mba hazahoantsika fahasalamagna feno fa izy koa tafiditra, ambelana ndre tafiditra tsy hihetsika. Atsika zalahy ho foaty e, ary tegna ho foaty. Zahava fô rehefa mitohy izy ke io dia ny laoko jiaby ao agnatin'ny ranomasina io ho foaty. Ho foaty ny laoko jiaby agnatin'ny rano, ranomasina io. Ary koa ny ologno jiaby mihinagna i laoko io avy agnatin'ny ranomasina koa ho foaty azo aretigna azo cancer. Zegny raha ho voantsika aby. Ary mbola misy problème araiky koa en plus ny lehilahy. Efa problème raha jiaby zegny, ny viavy amin-dalahy amin'ny zaza efa avoan'ny aretigny aby zegny fa ny lalahy koa mbola misy surplus. I Badoda i koa nagnan'igny talôha, takitra izy i Badoda i magnan'igny. Dikan'izegny vita koa ny nandre e, vita donia. Eritrireta fô andre lalahy Badoda koa fa nagnan'igny mandrakizay. Maro be amina ndre lalahy mivolagna sitrasitrany maty zalahy e kiraha e badoda tsy velogno. Dikan'izegny grave, tegna grave. Grave raha ty fa mitsefa vahoaka. Mitsefa. Ny raha tsara ho fantatra ny vahoakan'i Sava anie zao e. I raha ty raha efa tokony ary voatohitry Ingahy le pointe député-ntsika io. Tokony voatohina izy io fa zare mihitsy no magneky voalohany sy i baban'ny fampandrosoagna, amin'abaka izy iny tsy dia baban'ny fampandrosoagna loatra fa baban'ny fahantragna. I baban'ny fahantragna ndraiky le pointe sahondrano vavanare regny, zare io zegny efa nihinagna vôlan'ny fanjakagna amin'ny raha io. Ka n'inon'ino raha miseho akeo, zare efa tsy andeha hanohitra izy. Ary i maire no magistrat de la ville, fa i maire tsy mahatohitra izy izy na hanohitra izy. Ka aleoko izy mangigny. Ka ny vahoaka ndraiky afaka mihetsika karaha ny vahoakan'i Toliara. Manorotro, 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 manorotro fogna jusque izy tsy vita ake. Fô arakaraka antsika vahoaka. Antsika vahoaka koa tsy manohitra e. Ho faty oza, ho faty. Maty taranaka satria ny badoda jiaby efa maty agnaty patalogno akao, tsy ho hisy zaza ho teraka eky ary lay velogno ake ho faty. Zegny raha aoka ho fantatra tsika Malagasy rehetra indrindra vahoakan'i Sava. Ka mitsefa, mitsefa dieny zao aloha hihetsiky mba hanohitra io base Toliara io fa base Toliara, base Sava. Fa tsy possible atsika hagneky raha karaha io. Raha raiky fa boka ambarako andre. Atsika, indrindra indrindra atsika côtier, atsika Sava, atsika baka ny ologno, za tsy mivolagna hoe atsika tsy mandiniky, fa atsika hitako tia tia raha. Antony zao. Te za fa nivolagna fô, nivolagna za rango tamboalohany. Zao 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 zalah ny olo tokony fidiny fa hijotso vidiny lavania eo za namiako andre détail. Zahana avy take avy tamintsika Sava edy indrindra indrindra Sambava ny vato tegna naro nahalany filoha. Azo ovy ny tegna mijaly amizao fotoagna zao. Mba hiasanao edy andre ma. Mba mitsilika izy kely andifasana raha mamono lasiteka. Ho faty ny vahoaka, ho faty ny laoko agnaty ranomasina, ilay mihinagna laoko aby io ho faty. Ary mbola ho faty koa ny vôrontsika, ho faty ny lavania, ho faty ny soavania. Zegny raha ho faty tsintry miaraka i badoda raha jiaby maty tsintry. Dikan'izegny efa faharandro tsikelikely. Za tsy mpaminany havako aby e, fa fa matetiky za zay mivôlagna ary raha jiaby nivolaniko teto mbola tsisy tsy tanteraka ary mbola ho tanteraka aby ny sasany. Alaivo nandre ologno. Nanomboko tam le 30 juillet 2023 za nanomboko nitsangagna teto nagnano video-na voalohany mahakasiky ny gadra. Jusque ny any ty lay nagnaraka za, fôntrifôntry ny raha efa niseho. Ho faty nijaly ny vahoaka malagasy oza. Amizike io misy olo maty tsy mihinan-kanigny. Ary ny raha aoka ho fantatra tsika. Tsy hanam-potoagna oza na oviagna na oviagna ny filoha merigny hôva ho tia antsika côtier. Zegny efa aoka ho haintsika. Ale izy potseka ataoko direct beko mazava aminandre jiaby. Satria izy aolakolako magnan'igny nefa zegny raha tiako volagny tsy hainandre ka aleo izy potsehiky. Aleo fa amiako ôhatra raika andre malôha. Ôhatra voalohany. Naronaro olo natin'ny poizigny e tao Antananarivo tamin'ny intoxication alimentaire pardon. Naronaro izy iny firy naty ta Tananarivo. Nisy naty ta Tananarivo e. Nisy naty ta Tamatave. Nisy ta Majunga. Nisy tamin'ny sisiny sasantsasany misy tsy azoko onona ary azonandreo onona aby izy iny. Fa ino ma raha nataony filoham-pirenena, monsieur le président après. Zare tao afovoan-tany fao no namiany vôla, la famille le nanagna naty, nahazo vôla tamin'ny filoham-pirenena fa ilay la famille jiaby nanagna ny naty tamin'ny sisin-tany mba zôvy ny nahazo vôla mbô mitsangana eto magnanaova vidéo maray ary alefasa aminah mba ahaizoko azy fa hatramiany ty za mbola tsy naregny. Raha magnanjay mbô ampiasaigny ny saigny, tia za marigny ve i olo ty sa tsy tia za marigny? Maro raha hita, tsy mitovy ny fitantanagna ny merigna ao afovoan-tany sy ny côtier tompoko, tianandre na tsy tianandre fa zay izy, c'est la vérité. Ça vous plait ou ça vous plait pas, c'est la vérité. Ka mbô mandiniha atsika. Atsika te nivonigny e! Nivonigny tam prix la vanille. Nivonigny fa raha nizio 500. Efa nivolagniko izy igny tam 2024. Irô ro la vanille. Hijaly atsika e! Izy ki. Afaka izy ki. Mbola tsy ampy ny fijaliagna ny vahoaka malagasy, ampiditro koa fitondragna fasimenty. Eto eky zalahy atsika e! Raha volaniko kely zany tsisy sangetika ary andre koa i tavandra i baban'ny fampahoriagna ndraiky ilay pointe sahondrano vavanare ry maka koa fô. Tsisy raha iasanjare loha satria na be kibonjare io efa vola avy tamin'ny fanjakagna fazahoan-dalagna andeha hitrandrahagna izy tsisy raha eky iasanjare loha. Ary izy koa efa mi-porte tsara ny aretigny, ny aretigna avy amin'ny fitrandrahagna fasimainty. Zare amberina ndray idoko koa andeha hiaigny rivotro tsy manjary. Zare efa milibaliba mandeha ao ny sasany mandeha milibaliba agnambony tilikambo amin'ny meuble lavabe agny any Chine akagny, agny izy be boky no mampitera vahoaka mihinagna volam-bahoaka agnambony meuble be agny. Ao ny sasany mandeha milefa, tsy idoko ake zare, tsy andeha hihinagny hihinagny poison i zare fa atsika vahoaka no matin'izy. Izy koa efa maty atsika miamo io aretina io zare efa mipay zare milefa. Zare mberina andrentotra ake atsika fa ho fatin'izy. Ka mbô mandiniha havako aby tsy tiako magnano koragna miolakolaka fa izy koa olo mbô manan-tsaigny mahay mandiniky hatrizay hatrizay ka nisian'ny filoha merina atsika victime lalandava alaivonandreo honogno zegny. Atsika am sisintany. Ao ny sasany magnasara ah beau gosse, ino beau gosse-nao? Zay raha fa matetiky volaniky. Tsy beau gosse-nao fô ambilafa manantômpy. Ary beau gosse zegny tsisy dikany. Fa ny asa vita no ifampitsaragna. Fa ino ma ny asa vita? Mba mandiniha. Mba mandiniha antsika. Mba mandiniha ry vahoaka malagasy. Mba asehoy aminjay ny fomba aboahana ndray amin'ny vahoaka manontolo am monde entier hoe zahay vahoakan'i Savao, zahay vahoaka tia tanindrazana, zahay miaro ny hariagnanay, zahay miaro ny taninay. Mba aboaha izy koa tegna tia tanindrazagna marigny ny vahoakan'i Sava. Fa izy ndray koa tegna tsy tia tanindrazagna, ah kô fogna samy miaigny, mihinagna fatina kô feky amin'ny aretigny ty. Fa izy io ndray koa avy. Coucou, salut, comment vas-tu? Oui, tu ne comprends pas, oui. Désolé. En fait, je fais une vidéo particulièrement pour le, le peuple dans ma région parce que notre État a vendu notre terre parce qu'il y a des sables noirs, tu vois. Or que les gens, les étrangers, on peut dire l'impérialiste, qui sont venus à Madagascar, qui creusent, qui traversent la ville, plusieurs villes dans la région, qui récupèrent les sables noirs, or que les sables noirs, ils ramènent beaucoup de maladies quand on fait ça. Déjà, l'autre bout des pays de Madagascar, il y avait des Américains qui ont fait ça, mais le peuple, ils sont battus jusqu'à ce qu'ils ont laissé tomber. Maintenant, ils sont revenus dans ma région. Alors, j'encourage et je lance une demande à le peuple malagasy dans ma région pour ne pas accepter ça. Parce que d'ici un an, on va mourir petit à petit avec le cancer, avec les maladies qu'il peut avoir avec ça. Enfin, c'est ça en fait. C'est ça le titre de ma vidéo. Et après, moi, j'encourage. Je parle en tant qu'une femme, en tant qu'une mère, en tant qu'une sœur, et je supplie les peuples dans ma région pour ne pas laisser faire ça. De toute façon, je ne peux rien cacher. C'est la vérité. Alors, il faut que ça parte dans tout le monde entier. Il faut que tout le monde soit au courant comment ils font, comment ils gèrent notre pays. Je pense que, de toute façon, je t'appellerai, je t'enverrai un message. Mais c'est ça en fait. C'est dur pour nous les Malagasy, c'est très dur à vivre en ce moment vis-à-vis de l'État, le chef d'État et ses compagnies. Voilà mon ami. Ka zay ny antony angatahako amintsika vahoaka malagasy rehetra, indrindra ny vahoakan'ny Sava. Mbô mahaiza mangalatahaka karaha ilay nataony zare aby Toliara igny no fitiavana tanindrazana. Ela zalahy nampivolaniko ny vahoakan'ny Sava zay. Zao zao raha ho avy, zao zao raha ho avy, zao zao raha ho avy. Manky nefa ny Sava zay indrindra ny Sambava tegna ilay mbô nanana ny maha izy azy karaha Toliara, Toliara tsy miroro. Ary ny Sambava koa. Izy koa tsy mahay anao mitambava. Fa andre amin'izao fotoagna zao mahay izy e, mba miboaha. Mba miboaha fa fotoagnany zao. Ary tsy manana fotoagna be iambesana andeha agnanaovagna zegny fa izy koa efa tonga ny vidéo, tonga ny hafatra efa mitsefa edy fa ho foaty e. Atahotro, atahotro. Ino ma raha vitan'ny tahotro zegny? Atahotro andre ho foaty. Tsy atahotro andre hihetsika ho foaty. Ino ny dikany? Tsy mbo aleleky maty amin'ny raha misy dikany. Ka mampalahelo zaha, mampalahelo zaha ny vahoaka midagnaka, mangigny, dimbery, dada, bety, magneky ze raha atao azy. Ny vahoaka ny sambava, ny sava. Ka mbô mahaiza mandiniky, mba mahaiza mitady ny ho avy. Olo mahay raha zegny mety tsy olo nanagna diplôme mitafotafo fa olo mahay mandiniky fiaignananazy niany, mandiniky ny amaraigny, mandiniky ny afaka maraigny, mandiniky ny ho avy lavitra rô. Igny ny olo mahay raha. Ary antony eky fahaizagna zegny tsy nandaniagna fianaragna firy fa avakato no aviany. Ka mbô mandiniha tsika rehetra mba ahasoasoa fiaignanatsika. Izy ke efa tsy soa satria efa ao ny matin'ny mosary, Ao ny tsy mihinan-kanigny, ao ny marary matimaty, ao ny matin'ny poizigny, tsisy raha pare, mbola hisisôgna i poison amin'ny fitrandrahagna fasimainty koa, hagnano akôry atsika? Hagnano akôry vahoaka? Mitsefa, mitsefa dieny zao. Andre koa hieritreritra ka lay eh fô député-nay zao zao, za re mihitsy no nandeha namatsy ireo député député-n'Andre io, za boka tsy ary nifidy izy eto, député-n'Andre io ndraiky i baban'ny fampahoriagna, ary za mbo hagnontany amin'ny vahoakan'i Sambava, efa fahatelo angamba na fahefatra mandany ilay Pointe Jacky izao mandana azy izao. Za mba hagnontany ny vahoakan'ny Malagasy ao Sambava, mba ino raha araiky, raha soa vitan'i Jacky tamin'ny vahoakan'i Sambava mba volagna aminahy satria za mbola tsy nahita. Fa mandeha mamitaka olo fô, fitahagna olo amin'ny raha araiky, fitahagna olo amin'ny raha araiky, fitahagna olo amin'ny raha araiky. Mba hino raha vitany, mba ho volagny aminah fa zah tsy mahay. Ankoatra ny fitapitika isan-karazany sy lengalenga sy ny tatatata tsisy dikany ao am radio mandeha vôlagn'olo. Nahafo zalah ty ty nataony i Jacky Monsieur le maire zay aloka i fifidianagna maire igny e tam radio tao. Ty ta ty ta fa tsisy raha nanjary. Azonandreo onogno zegny? Satria hainy tsara fa izy koa lany ake i maire hiavita raha. Ary navita marina. Ary ino koa raha vitan'ny député amizao? Mbô volagna aminah député nandre i Jacky ilay pointe be vava be isan'andro mbô volagna aminah ino raha vitany nanomboko izy député ela jiaby igny jusqu'andro niany ty je vais savoir. Dis moi. En 15 ans de mandat. Qu'est-ce qu'il a réussi de le faire du bien pour son peuple en 15 ans de mandat? Dis-moi, parce que moi, je ne sais pas. Izy no namono ny vidin'ny lavania. Tegna marina. Marina raha volagninao zegny Wendy. Zegny ndraiky vitany marina. Zegny ka raha tsy manjary. Satria za magnontany ino raha nanjary vitany. Tsisy. Egny mitety tany jiaby igny mandeha mavandy, mandeha mamita-kolo, mandeha mihinagna vôlan'olo. Magnano sary andeha hitondra olo vacances en Chine avakeo hoaniny vôla. Mandafo lamasinam-bary avakeo bofy vôla. Zegny raha nataony sintry. Naharonaharo andre bofy tamizigny zay nefa anao mitandregny vavanazy fa efa hainao edy izy olo mpavandy. Ary amy lafiny araiky hitako normal nagnino i Jack tsy magnano raha amy sambava satria izy tsy olo avy ao. Izy olo avy a Diego. Ino raha iasany loha aminandre sambava kao? Tsisy raha iasany loha fa hitako na araiky. Mameno paosinazy fô izy. Ary en plus k'izegny koa, izy voa avy takao, nangalagna izy avy ta Diego tagny andeha hiasa am radio, ary taiza moa tany nangalagna izy? Mpandafo passage am, mpandafo passage, pardon, am parkage, mpandafo passage am parkage, zegny ny asany ta Diego, alôhaka izy andeha Sambava, ny olo mpandafo passage am parkage no tianandre mamotiky fiaignanandre. Aza lah, mba mifohaza fa fa tsisy raha pare i Sambava ty, izy koa mbola ilay pointe fô ao. Ary i baban'ny fampahantragna koa mbola tsy manjary fô ko. Antony haiko fa tonga agny ny hafatra avako aby e. Za tsy ho lava resaka. Tegna tsy ho lava resaka za fa tonga agny ny hafatra ho an'izay tia tanindrazana, tia fandrosoagna, tia haigninazy no tia namany, mitsefy manomboka maray. Aza magneky io fitrandrahana fasimainty io fa ho foaty atsika jiaby. Ho foaty tsikelikely. Ka mandiniha. Mandiniha. État fédéral. Avake koa, taloha tamin'ny mbola tsy endriky nisy, tsy endriky tonga ny fifidianana filoham-pirenena, za efa nivolagna teto hoe ny raha tegna tsara ho za, le olo hagnano État fédéral. Fitsinjaram-pahefana. Zegny raha fa novolagniky teto. Amin'igny mbô atsika ao amin'ny faritra no mifidy ologno araiky andeha hitondra antsika amin'ny faritrintsika ary izy no mahay raha amintsika koa. Izy no mahay ino raha mampandroso ny faritrintsika. Ary izy koa tsy nanjary izy afaka alantsika ke izy mifidy olo hafa tsika. Fa tsy ny ologno avy agny Antananarivo akagny no andeha raharaha mikasiky ny lavania amintsika sambava. Ino ma raha hainy mikasiky lavania zegny? Tsisy raha hainy mikasiky zegny. Na izy ke anontania anao karakory atao mihazo fleur ny lavania tsy hainy aby. Karakory atao mahandro lavania manta zegny tsy hainy aby. Fa atsika no mahay vokotry antsika. Ka izegny ny rano nibodibodako zegny ary mbola volagniko aketo niany koa, izy koa tiagna handroso i Madagascar havako aby, ny Etat federal no afaka mampandroso i Madagascar amin'ny fomba malaky. Voalohany ny Madaga ny Malagasy rehetra hihinan-kanina, tsy hijalin'ny sakafo eky amin'ny fotoagna vitsy hely. Ilay tavela petit à petit magnaraka fara ke fa tsika zao na hanigny mampijaly atsika. Avy koa ilay mihinan-kanigny hely koa mbola maty ny poison koa. Hihinan-kanigny faty, tsy hihinan-kanigny faty. Ça devient n'importe quoi en fait. Franchement, j'ai honte. J'ai pas honte d'être malagasy, mais j'ai honte de notre dirigeant qui commence par le chef d'État jusqu'au député. J'ai honte de vous tous. Vous ne méritez même pas rester à votre place. Il faut dégager de là. Antony haiko fô tonga ny hafatra ho an'izay mahalala ary mandiniha. Isaka za mandeha mivolagna raha eto, mivolagna raha ahasoa firenena ary mivolagna raha ahasoa vahoaka satria za mitsangana eto en tant que maman, en tant que reny. Magnano raha hahasoa vahoaka ary zaho zany volagniko tandre mitsakaraka fogna ino raha andeha ahasoa ino raha hatsaratsara reto zanako reto en tant que za viavy za mitsangana en tant que reny ka miezaka fogna papatin-dohanahy mandiniky ino raha andeha hampanjary ny vahoaka indrindra ny vahoaka ny sava. Na ho vahaolana namiako mahasoa ny Malagasy rehetra manontolo ary ny vahoaka ny Malagasy koa tsy mba mahay mandinika hoe tsy manjary raha voazaha. Tegna mampalahelo, mampalahelo. Ka ajanoko aketo ny koragna havako aby e. Ho an'izay manan-tsaigny, mahay mandinika, tia firenena. Mihetsika. Ho an'izay tsy tia firenena fa contraire ny raha jiaby volaniko te igny. Mitsefa koa fô eky fa ho foaty. Zegny raha fa tsy maintsy ho izy. Na tsy ho foaty amaraigny fa ho foaty. Zke zegny ataonandre kapokapoky anah fô ho hita ake koa boko. Mbola za zay nivôlagna igny lavany igny otrino izy zao. Ary izy ke mbola hitsotso fô, mbola hirorogno jusque izy 500. Ndeha atakalo kapoaka ambara amizay ny kilôny lavany. Ho hitanandre keboka. Tsy izegny ny raha tiako, tsy izegny ny jirôky, fa izegny ny raha ho hisy afaka fotoagna fohy. Nefa zare ilay mpihinagna volam-panjakagna maventy kibo fô. Handre igny mangotry, matatro, tsisy raha vita. Ha, tegna mampalahelo zany rô zanako aby e.